Mba tonga dia voasakana zay, voasakana hoe takianao. Dia teny mahia ny sakana. Dia voatsaka ve mahazo alalana dia mahatsaka na mamaky tsy mety zany. Zavatra atao ohatr'izany satria mijaly ny vahoaka amin'ny resaka taxi-be nefa izay enjehina foana. Dia mila ravana Olona ny misy miraikiraiky. Misy miraikiraiky amin'le matahotra enjehina. Dia tsy voatery afaka nefa le olona fa tsy maintsy miroso ianao. Dia zay ny angatahanay amin'ireo DTM sy mahakasika reo aleo reo hiala fa aleo ny national no mandray ny andraikitra, misy ministeran'ny fifamoivoizana ao, aleo izy no baiko hoe zao no anaovana taxi be ana zao. Zay tsy mila DTM intsony, tsy mila mahakasika. Mandra-pahoviana zany nareo le? Mandra-pahavalin'ny fangatahanay tsy maintsy mitokony zay satria zay nangataka rehetra teo dia vahana ny olany. Zay tena mijaly satria 1500, 2000 ny entanay mody nefa ny zavatra takina aminay avo dimy eny. Inona zany zao ny zavatra henonareo mandeha ao misy? Mbola tsy fantatray zay ao fa hoe miandry zay valiny ao zay, dia rehefa mivoaka ny valiny ao ka mahafapo anay. Efa avoaka ry ambadika ry daholo. Raha atao miresaka aminay. Plaisir ve dia akalina 2 tapitrisa zay no zavatra tiako tenenina. Tobile kely. Taxi be rery fa rehefa zotra rehetra. Tapitrisa ny takina aminay nefa ny tokony tsy hitso zany le izy fa tokony arakaraky le hoe sady tokony moto dia ny tomobile rehetrarehetra. Raha miditra zao le tobile ko ohatra hoe 30 millions dia ho azy zalahy zany le 20 millions, ny 10 millions dia 20 millions sisa ana zay. Zavatra mampalahelo zay, zavatra tokony tsy eto zany fa mahatonga ny sady tokony izy le izy. Resaka le sovera matana tenako chef de région, ny tenako tsy manitsaka mihitsy ny andraikitry ny commune, kanefa kosa tonga amina dimension hafa tsika androany, dia io dimension irahantsika mahita io ny vahoaka mizaka ny tseran'ny aina vokatry ny fanapahan-kevitra tsy ampiheverana na raisin'ny mpitantana eny anivon'ny commune. Tsy maintsy miditra ako en tant que chef de région anatin'izay zany olona mpitatitra zany. Ampanetren-tena ny resana amintsika mpanao gazety efa noresahako tamin'andriamatoa PDS, noresahako taminy amin'ny hoe tsy mety io sazy io satria efa henoko fa misy taxi be be de be reny hitanareo anaty tambajotra tserasera miparitaka reny. Tena marina, taxi be be de be hatramin'ny urbaine ka hatramin'ny suburbaine tazomina ao Nosipatrana. De efa ndresahako andriamatoa PDS hoe tsy mety io sazy io tsy rariny io. Maninona ny any amin'ny polisim-pirenena rehefa mampiatra sazy de sazy ao anatin'ilay fahazahoana ilay hoe fiovan'ny toe-tsain'ny mpitatitra? Zany hoe tsy resaka fitadiavam-bola anie ny fanasaziana e, fa resaka fanovana mentalité an'olona mba hanara-dalàna. Ataoko angamba fa miombon-kevitra amiko zany tsika rehetrarehetra, fa ny tanjon'ny commune de le hitady vola be mihitsy ao anatin'izao vanim-potoana izao ka manahirana le zavatra. Ao anatin'ilay andraikitra tenako chef de région, ny tenako tsy manitsaka mihitsy ny andraikitry ny commune, kanefa kosa tonga amina dimension hafa tsika androany, dia io dimension irahantsika mahita io ny vahoaka mizaka ny tseran'ny aina vokatry ny fanapahan-kevitra tsy ampiheverana na raisin'ny mpitantana eny anivon'ny commune. Tsy maintsy miditra ako en tant que chef de région anatin'izay. Mazava ho azy, fijeriko azy manokana, raha miandany amin'ny fanavaozana ianao, raha miandany ao anatin'ny fitondram-panjakana ianao satria ianao olom-boatendry mahitsy amin'ny teny, dia amiko tokony ho tonga ao anatin'ny sainao tsy ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fety ohatran'izao ny andeha hitondrana fanakorontanana. Tsy tokony amoahana an'ireny lalàna tahaka ireny. Maninona raha niandrasana ao taorian'ny fety? Ary maninona raha tsy nampiharina mihitsy? Za zao no niteny tamin'andriamatoa PDS, teneniko amintsika hoy aho hoe tsy mety io, fa io no efa andeha divanay. Iza moa le zay resahako? Za Clémence Rarinirina, fony mpanolotsaina ny tanàna ary ny mpanolotsaina ny TIM ihany koa niaraka tamiko tao anatin'izany. Ko maninona rehefa eo tonga eo amin'ny toerana izy dia zao no namaliny ahy hoe: "Aa, ianao tsy manaiky fa ny ako no anaiky matoa lany le lalàna." Ahoana ary zany? Fa nga ve tsika zany rehefa tao amin'ny commune dia mpanohitra, fa rehefa tsy ao anatin'ny commune intsony dia zavatra hafa le zavatra? Ohatra mampametra-panontaniana anahy le lojika politika ao anatin'ny izy le izy. Tsy te hiteny aho hoe antoko inona na antoko inona e, fa lojika hoy aho no resahako. Amiko raha niaraka tao izahay, misy mpanolotsainan'ny antoko TIM tao, samy nanohatra an'io budget io foana anie zahay e. Marina fa lany foana le izy fa nanao non foana zahay, na dia misy aza ireo volo nanoa randrana. Fa ny fijerinay rehefa miresaka aminareo mpanao gazety zahay, ivereno ny tantara, dia manao non ny mpanohitra. Fa maninona ankehitriny ilay mpanohitra tamin'izany? Izay nahazo napetraka, nomena fitokisana hitondra ny tanàna, rehefa tonga eo amin'ilay tanàna dia mikitikitika indray ilay nikianina tamin'izany fotoana. Tsy lojika izany an! Tsy miresaka politika eto fa lojika fotsiny resahako. Dia ankehitriny maheno feo aho hoe aa tsy mety ny fiverenana amin'ny fanapahan-kevitra satria manahirana ny fiverenana fanapahan-kevitra rehefa migrevy ny olona. Ka rehefa tsy vitan'ny olona kosa ve mipetraka ianao mampitondra fanjakana? Fampiharana lalàna ilaina. Polisim-pirenena manana ny saziny. Fampiharana lalàna aleo tsy hisy tombo sy ala. Maninona moa androany tsika miresaka ireo taxi? Maninona moa ny taxi irery mandoa hetra? Maninona ny inDrive tsy mandoa hetra? Maninona ny Picla tsy mandoa hetra? Maninona ny Rapide tsy mandoa hetra? Fa maninona ireo tsy misy mandoa hetra? Maninona ireo tsy misy voasazy? Maninona ireo tsy misy voasakana? Hametraka fanavaozana tsika retraretra eo ambany lalàna. Fa ny lalàna kosa averiko ihany. Efa ity foana ny resahako fony aho mbola mpanolotsaina ny tanàna, ny lalàna tsy natao hamonoana olona, ny lalàna tsy natao hitsetsefana olona fa ny lalàna napetraka hanitsiana fiarahamonina, hanovana toe-tsaina. Ny marimaritra iraisana efa misy fijerena vahaolana any fa angambany tsy ny tenako no tsara toerana mamoaka an'izay eto an, fa mijery marimaritra iraisana ny fitondram-panjakana. Eritrereto anie e, ato amin'ny commune manao ny ataony dia lasa fitondram-panjakana no lasa vaky loha mijery hoe inona izany no ahafahana mamaha olana. Izay anie le manahirana e, izay le tiako resahana amintsika. Fitondram-panjakana efa miezaka mitady vahaolana ho henonareo miandalana eo ihany ao anatin'ity androany ity an. Fa na izany na tsy izany an, ny tenako izao an dia andeha hihaona amin'ireo taxibe ihany koa an. Tsy maintsy handray fanapahan-kevitra ihany koa satria rehefa miteraka fikorontanana eo amin'ny fiarahamonina ny zavatra anankiray dia tsy maintsy miditra an-tsehatra ny lehiben'ny faritra. Izay ny anjarako, izay ny asako, izay ny nametrahana anay eto amin'ity andraikitra ity. Rehefa miteraka fanohitohinana amin'ny filaminana, amin'ny fiainan'ny mponina dia tsy maintsy miditra an-tsehatra ny tenako, tsy maintsy handray an'izay fanapahan-kevitra izay androany dia androany ihany izao dia izao. Sazy zay tamin'izany. Ary rehefa mandeha ny sazy a, tsy hoe eny an-dalana fa attaquer-ny eny amin'ny parking. Dia nisy an problème. Ny antony moa zany fa notenenin'ny président teo, alain'ireo olona ireo a ny asan'ny taxi. Any ka rehefa misy an'izay ny fotoana fandoavana an'ireo adidy rehetra, ny assurance, visite, patanty, dia tsy voaloa intsony satria nahoana? Tsy manana asa intsony ilay taxi satria angalarin'ireo a mpangalatra ireo ilay izy. Dia any ka rehefa tratra amin'izay zahay dia tonga dia fourrière. Fourrière 4 millions par voiture. Mafy izany. Ary rehefa mafy izany a dia tsy vita. Fa mba mangataka izay ataovy mitovy. Ary rehefa atao mitovy a dia ataovy mitovy ny sahala. Fa araka ny tenin'ny président tsy matahotra fifaninanana. Dia manatahotra ny fifaninanana. Nefa ohatran'ny manao be marenina, indrindra indrindra ny commune. Be dia be ny zavatra ny solontena ny mpaf- ny ny mpiandraikitra rehetra rehetra amin'ny fanjakana efa nantenaina kao ministeran'ny transport zay nankany amin'ny commune ary isaoranay ny ministeran'ny transport aloha fa efa mandray andraikitra ary efa manome valiny mahafa-po anay fa hivaly ato ato fa ny ato amin'ny commune ze Andehanan'ireo zotra tsy manara-dalàna ireo nefa minia tsy mijery, minia tsy mahafantatra, minia tsy mahalala fa ohatra minia miteny zay aho dia tsy mahazo valiny mahafa-po. Ka zao zany zao ny andrasana zao savorovoro zao satria efa ela zay ary efa ela koa na tamin'ny mbola ny prezidantinay tamin'ny mbola sem dia efa niteny hoe tsy mety io fourrière io 150 000 ariary isan'andro io. Izany zao no mampatonga ny olana io grevy io satria na zavatra kely tsisy dikany ary dia efa atao amandy amandena 4 millions 3 millions ny taxi. Ka tsy manaiky an'izay zavatra izay intsony zay fa fantatray dia zao a, mitovy fitakiana amin'ny taxi be zay a, miala ny DTMI a, miala ny Mavosatroka, tsy mahazo manakana anay intsony a, fa aleo a ho sakana amin'ny police nationale zay.